e fu. Afaka miraisay. Eo anatre amin'ny firenena isika. Satria rehefa miray fo miraisaina dia tsy maintsy tojo fandresena. Toerana tanimena no hitantsika ankehitriny androany. Fa afaka volana vitsivitsy kosa dia kianja manara-penitra toy ny fahita any ivelany ireny. Tsy toerana anorenana zavatra ho ahy na hoe toerana alaiko hoa ho anahy fa toerana anorenana zavatra ho atsika ho anareo. Tsarotsika tokoa manano matsy ary mino aho fa mbola tsarotsika rehetra ny tantara izay nisehoany ny fiteny feno avinavina manao hoe raha mbola misy tany azo totofana dia ho alaiko, raha mbola misy tany azo alaiko ho ahy dia ho alaiko ho ahy. Fa ny atsika kosa ankehitriny dia mazava sy tsotra, raha mbola misy azo ataotsika hikarakarana ny vahoaka malagasy dia ho ataotsika izany, satria tsika dia namany manangana, namany manorona, fa kosa tsy namany mamotika. Ka dia anangana maharitra eto tsika ary betsaka ny fotodrafitrasa. Tsy alavitra eto fa akaiketo ato dia efa vita ny hôpitaly manara-penitra ho an'ny vahoaka malagasy. Misy ny manankina fa rehefa miteny izy ireny dia anjarantsika no miteny hoe enao manankina sy miteny io, inona mony mba ny vitanao sy natsanganao any firenena. Isika dia anangana anorona izany fomba izany, izany fotom-pisainana izany no hahafahantsika mampandroso, izany no fomba hahafahantsika ampamirapiratra an'ity firenena ity, izany ihany koa no hahafahana atompon-dakatsika toizay izay zavatra efa naseho an'ny makia ary taratra ho antsika rehetrarehetra. Aty amintsika ny baolina tompo plasy tompoko vavy anjarantsika mitondra anazy hatrany amin'ny buty. Tsy maintsy mandresy Madagasikara isaona tompola makasitraka tompo vavy. Feno ny fepetra mampanara-penitra azy, ahitana kianja filalaovana manana velarana raiky 7.7 metatra toradro ka 4.7 metatra ny alavany ary 8.5 faingo 7.5 metatra kosa ny sakany ka raisy 5.5 ny eo amin'ny gradin, 5.7 kosa ny amin'ny tribune. Ahitana ihany koa toerana fiantsonan'ny fiara mazaka fiara 8.7, ankoatr'ireo ny vestiaire izay tsy afaka misaraka amin'ny kianja misy natokana ho an'ny mpilalao, eo ihany koa ny an'ny mpitsara sy ny staffa samihafa natokana ho an'ny rugby manokana ity kianja ity, izany hoe mahaleo tena amin'izay ny rugby malagasy fa tsy voatery ampiasa ny kianja be ny mamasina intsony. Efa bolana kosa no amin'ny tany Nikolasy ny asa izay mitsinjara telo ka ny fanitofana sy ny fampidirana rano no hodingana voalohany, ny fanaovana ny gradin sy ny tribune ary ny vestiaire kosa ny faharoa ary ny kianja sy ny fampaniriana ny aimenso na ny gazon no amarana tanteraka ny asa. Zava-dehibe ary diary vaovao ho an'ny rugby malagasy ny fananana ny kianja manara-penitra. Tazantsika izany aloha mametraka ny vatofototra andeho enotsika matsaka ty kianja ty kianja maky. Ya, merci beaucoup.